Nosantarina tamin'ny fanadiovana ny teto amoron-dranomasina antsirapasika ny hetsika voalohany nataon'ny ONG Vahatra Madagascar eto Toamasina. Tanora avokoa ny ankamaroan'ny mpikambana izay tsy miraviravy tanana fa mandray andraikitra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Maromaro ny faritra efa hiasan'izy ireo ary misy ihany koa ny sehatra hafa anaovan'ny mpikambana asa soa. Je vais à Madagascar, ils ont été mis en loin, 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 asbazena hoe misy 40% ny mesiatra Madagasikara membre dia tanora avokoa. Hatramin'izay nizoroanareo izay amin'ny akapobeny, inona ny tena nisongadina tamin'ny zavatra natao? Ny songadina rehetra nataonay izao ny dia miresaka sensibilisation, izany hoe ny fahitana ny olona mba tsy anafaky ny ketraketraka ireo be dia be ny ezika izay nataonay, ny fahitana nataonay dia amin'ny OPPT-ny. Araka ny voalaza teo izany dia anisan'ny tanjona traitso. Je suis un peu plus de temps. Ny amaranana anazy angamany tsy hoe iandry fotoana, iandry hoe andry resa-pirenenao amin'ny fanadiovana vao anatoisika tsirairay avy fa tsika tsirairay avy samy tompona andraikitra ny fako izay eo alohantsika manodidina antsika mandray ny zava-biriky kely avytsika dia efa madio tanàna. Sady manadio no manao fanentanana hatrany indrindra amin'ireo tanora namany amin'izay toerana anatanterahana izy ireo ny hetsika ny ONG Vahatra Madagascar. Zay tsy mandoto dia efa manadio! Woohoo!